Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Bijouterie Tur Sergio Manul Chano, ABC News. Créé en style avec Tur Sergio. Shell Rimula R4X, la Menaka Miasamaf Tuanao. Il est vraiment malina nao, si il est vraiment son garde net omni ABC, yara nomni Shell. Menanao ireo lohateny vaovao. Tonga nitsidika ny fibetoeran'ny kompany Madagascar Airways ny filoham-pirenena Ier Rajaonarimampianina. Ainga vao ho an'ny toekarenam-pirenena ny fahamaroan'ny kompany epitaterana toy itony hoy izy. Efa mimoana tsikelikely handraisana ny fihaonam-ben'ny OIF ny volana novambra ho avy izao ireo mpandraharaha-misahana ny fitaterana vahiny. Tsy afaka hijanona amin'ny rafitra na izany aza ny rafitra raha tsy mivoaka ny dimpanjakana fampiarana ny rafitra vaovao. Miarava tompoko lahy sy tompoko vavy, tonga sondray eto anatin'ny ABC News, fotoana ny fampahalalam-baovao. Ialana tsy indrindra amin'ny fahatarana misy noho ny olana ara-teknika. Fanaizana izany dia ampifaliana hatrany no iarahanay aminao sy iarahanay sy Rozandriamalala aminao ato anatin'izao fampahalalam-baovao izao. Miarabanao Rojo. Miarabany Edena ary miaraba antsika rehetra any an-tokantrano ihany koa. Manasanao mpanajana ary anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Tsy ampiandrasina ilay tsony ary ianao fandeha atomboka avy hatrany ny vaovao. Anovohantsika ny fiarahana tahaka ny mahazatra ny vaovao ny toekareny misokatra ho an'ny kompany rehetra ny lanitry Madagasikara. Tonga nitsidika ny foibe toeran'ny kompany Madagascar Airways teny Ivato marana io ny filoham-pirenena Ier Rajaonarimampianina. Fanohitra ho an'ny fampandrosoana ho izy ny fivoaran'ny orinasa tsy miankina tahaka izao ary vonona ny fitondram-panjakana ny anampy azy ireo amin'izany fivoarany izany. Rojandriamalala Albertin Ramialarivo. Noraisin'ny kompanian'ny mpitaterina Madagascar Airways tampiravoana ny filoha Ier Rajaonarimampianina io maraina io. Manamarika ny orinasa malagasy ny fitsidihana tahaka izao. Manome hery vaovao entin'izy ireo hiasa ihany koa. Raha tao anatin'ny fotoana nisidinan'ny fiaramanidina teto amin'ny lanitry Gasikara, nandritra izay dimy volana izay, efa misy 5,000 ireo mpandeha afaka nisitraka ny tolotra. 10 isam-bolana kosa nisidina vita ao anatin'ny iray volana. Manateny izy ireo fa hiakatra avy roa eny io antontanisy io, amin'ny fotoana mahabe ireo mpizahantany, izay efa 15 isanjato ny mpandeha amin'izao fotoana izao. Nanambara ihany koa ny filoha tale jeneralin'ity kompany ity, fa hisokatra tsy ho ela nisidina rehetra manerana ny Madagasikara. Iverina hisokatra inosy be afaka folo andro ary morondava sontolo ary manomboka amin'ny volana avrila. I mananjary taolany ary kosa dia manomboka volana mey. Afaliana sy fisaorana no nasetry ny filoham-pirenena nahita ny ezaka vitan'ny tanora malagasy. Fanohitra ho an'ny fampandrosoana hoy izy ny fandraisana andraikitra toy izao ary midera ny fahasahin'ny tanora miditra ao amin'ny lalam-piariana tahaka izao izy. Misaotra satria dia tanora, azoko lazaina hoe tena mbola tanora ianao sy ianareo, indrindra raha mijery ny mpiara-miasa aminao dia mbola tanora ianareo. Tanora malagasy zany a losa manorina orinasa malagasy, hifaninana eo amin'n-tsena malagasy ary mety afaka mifaninana ihany koa mihoatra an'izay tsena izay. Tamin'ity fotoanyity ihany koa dia nanararaota ny filoha tale jeneralin'ny Madagasikara Airways ny nangataka tamin'ny filoham-pirenena mba tsy hisian'ny tombo sy ala fa hitovy avokoa ny mpisehatra amin'ny fitaterana anabakabaka. Mangataka aminao izahay mandriamato filoha mba ho ampilarina ny vidin'ny solika amin'ny vidin'ny solika ampiasain'ny kompetany mpitaterana anabakabaka hafa izay manao vola régulier ary mangataka ihany koa izahay nisy ny mpamaty solika hafa eto anivon'ny fitaterana anabakabaka. Faniriana eto koa tompoko ny fisian'ny solika eo anivon'ny aéroport ny Sainte-Marie.
Manoloana izany ary dia tsy ny salasala ny filoha ny laza fa voaray ny fangatahana ary anao izay azo atao izy ireo satria miankina amin'ny orinasa tsy miankina toy izao ny fampandrosoana ny toekarena. Efa eno ny fangatahanareo teo, efa fantatra aza ny sasany amin'izy ireny, eo ny ministra tompon'andraikitra andray an'izany a, hijery an'izany a, hitondra ny vahaolana eo amin'izany satria izay no anjaran'ny fitoeram-panjakana. Manampy ny sehatra tsy miankina eo amin'ny sehatra izay misy azy araka izay azo atao. Rehefa vita ny fitsidihana dia avy hatrany dia nisidina niaraka tamin'ny Madagasikara Airways hiazo ny taolana ary ny filosin'ny delegasiona niaraka taminy hamonjy ilay lobary andasany resaka toekarena. Lafim-baovao hafa kosa indray nanomboka androany andian'ny faharoa amin'ilay tetika sahapaprizy. Sa anatsarana ny vokabarin'ireo tantsa amin'ny alalan'ny fampianarana azy ireo ny teknika vaovao miainga amin'ny masomboly hatramin'ny fijerena ny fitopambolena. Roa tapitrisa ariary isan-tokantrano no tombony ho azyny tantsa isaky ny hektara ho an'ity teknika vaovao ity. Mitatra ny vaovao Nandriana Johnson. Atreto samy manao izay tiany amin'ny fomba fambolem-bary ny tantsa eto amintsika, indrindra ny teknika mpambolena. Ho an'ity raim-pianakaviana ity, roa hatramin'ny telo taona isaky ny hektara ny azy ny vokabary azony isaky ny mamboly, ny teknika mpambolena karo ny azy no ampiasainy. Ketsa tapabolana io a dia avaina, dia vita ny fihavanana io a dia miava tanana dia miava indray mandeha indray izy. Hohaninao lava amin'ny makany izy avy eo a, dia hohaninao makany, dia afaka roa tokom-bolana indray izy vao miverina indray ianao, dia manome dimby efapolo andro zany izay. Dia ho arinan'izay izy a, avela izy topo kely indray aloha vao hiverenana indray, dia manitana avy io zanabary io amin'izay maninandro izay. Tsy lavitra, etakaiky ity ihany, rehefa azahoana amin'ny gony entika ivelomana fotsiny ny fambolena hoe ity raim-pianakaviana ity dia mety aminy. Singa hita fa mba mahita hoe ketrany efatra izany dia efa tonga dia efa mba mahita hoe dimy kitapo, efatra kitapo dia ohatran'izay. Andihan'ny faharoa tetika sapaprizy ary hitarina any amin'ny faritra raika ambin'ny folo izany raha toa ka faritra dimy ihany no nanaovana izany tamin'ny voalohany. Hiakatra iray taonina isaky ny hektara ny vokabary ary roa tapitrisa isan-tokantrano no tombony ho azon'ny tantsa isaky ny hektara. Tsy tonga dia anao dingana be le ranonao fa alefa tsikelikely le izy a hoe raha tsarainareo masomboly dia mitsara kely io ranonao io, raha tsarainareo zezika dia mitsara kely io, raha tsarainareo fitopambolena dia mitsara io raha dia alefa tsikelikely ohatra izay zany le fomba fampitana an' izy a mba hatonga le tantsa mora mahazo an'le izy a, dia zay nitetika hahafahana mahazo an'ilay ray taonina sasany roa taonina. Vola mitentina enina hatramin'ny fito tapitrisa dolara no ampiasaina amin'ity tetika asapaprizy andihan'ny faharoa ity. Ny fitaovana efa eo an-tanan'ny tantsa ihany no ampiasainy saingy atoro teknika madinidinika amin'ny fomba fampiasana azy. Androany no nanomboka ofisialy ity tetika asapaprizy andihan'ny faharoa ity. Faharoapolo tapitrisa ariary faravakely ny vola ilain'ny mpanondrana vato iray mankany ivelany. Ny fanofana toerana, ny saran-dalana, ny sakafo, ny vidin'ny akora ary ny fivainianana eo amin'ny folo andro eo no tena mitaky izany fandaniana izany. Fatokisa tena amin'ny entana amidy miaraka amin'ny kalitao mifanaraka amin'ny tolotra omeny ny sehatra iraisam-pirenena no tokony ananana ankoatran'izay. Ny seha-piariana momba ny fanondranana vato indray no taterin'ny ravirazafy mahenina sy mampionandrianjalala aminao ato anatin'ity fanadidiana ity. Inefatra isan-taona raha vao nirina lalao no manondrana vato any ivelany. Ankoatra ny fatokisan-tena nanareo mpandrara, ilaina ny fahitana lalam-baritra maro mpanjifa sy enta-manana entina ampiasaina andranana ny entana. Manana ny toerana noho izany vatsarobidy malagasy izay tena anisan'ireo entana jifain'ny vahiny. Karaha tsy manana entana tena azo antoka izany fa hoe lasa vidy sy ambonimbony vidy dia tsy ho tratra mihitsy. Kanefa na izany aza eo anatrehan'ny fitiavan'ny olona ny ivelany an'le entantsika ny akorantsika dia mba tsara ihany ny hoe mahatratra sy mahazo tombony. Samy manana ny vidiny vato miankina amin'ny firenena tsirairay avy. Inde, Brésil, Thailande samy manana lalam-baritra eo amin-tsena iraisam-pirenena avokoa. Ny kalitao eto no mitondra ny vidiny. Ny lalam-baritra ny vato antsika eto Madagasikara dia azo lazaina hoe manana karazam-bato be dia be raha manerana izao tontolo izao. Dia rehefa mankany ampitany ranomasina mitondra ny entantsika dia tena hoe naturel ny vato avy aty Madagasikara ary tia ny any ampitany ranomasina hatrany Amerika hatrany Eropa. Ireo karazana hetsika sy foara matetika no tena vonjen'ireo mpandraraha mitady tsena ny ampita.
ahafahana manao kômandy ary manatombisan'ny vata ondrany izany izay anisan'ny tombo lehibe ho antsika. Manan-karena ny eto an-toerana ray resaka akora fototra, vitsy anefa ireo mbola mahasamisehatra amin'izy ity. Mandidina ny fola hatramin'izao ireo mpandraharahamana na fifandraisana amin'ny tsena iraisam-pirenena. Tonga dia anatin'ny fotoana ny breaking news indray isika izao, ary avetrany ary. Nanomboka androany dinika faharoa amin'ity taona ity ho an'i Madagasikara sy ny vondrona eropeanina. Antaolanaro no hanatanterahana izany fifampiresahana izany ary nisintana nankany ny filoham-pirenena i Rajaonary Mampiana io maraina io. Mandritra ity tontolo andro ity, ny resaka zon'olombelona, ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ary ny fanampirem-pahefana no lahadiniky ny rotonta. Isan'ny fanehoana ity farany moa ny fanatanterahana izay fihaonana izay any amin'ny renivohitry ny faritra nosy fa tsy teo andrenivohitra. Momba izay fanampiram-pahefana izay indrindra, nangatika ireo fiarahamonim-pirenena ny mba hanatanteraka atrika asa lehibe mba hampiditra tsara ny asam-panjakana any amin'ny faritra tsirairay avy. Ao anatin'izay hoy izy ny resaka fokon'olona, ny asan'ny fokontany sy ny isan'ny ambaratonga. Nandray anjara tamin'ny fihaonam-be momba ny ady amin'ny herisetra tao amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy ho an'ny firenena amin'ny teny frantsay Madagasikara tamin'ny talatalasa teo tany afobetoeran'ny firenena mikambana. Isika no nitarika izany fihaonana izany ka raha mato Ontina Real ministry mponina ny fehinaritra sosialy na fampiroboroboana ny vehivavy no nisolotena antsika tao anatin'izany. Isan'ny nodiniana ny momba ny miralenta eo amin'ny lasin'ny vavy sy ny fanatrarana ny tanjona amin'ny taona 2020 mikasika ilay hoe 50% lahy ary 50% vavy. Tratiaky ny zandary avy tao amin'ny tompoparitry ny zandarimariam-pirenena Ambohimangakely ny sabotsy teo Ibota lehibe nandehana sy ny zolahiny toerana. Noresipotsy niaraka tamin'izany ireo namany rehefa avy niakelo ka nandritry ny fampitorana azy ity farany. Izy reto natao ambadiky ny fanafiana ny tampiandina ny CSS teny Ambohimangakely sy ny manodidina nanomboka ny volana novambra 2020. Voasambotra niaraka tamin'ny ihany koa ireo mpandray entana alatra miisa enina ka vehivavy niray tamin'izy ireo. Natolotra ny fampanaovana androany moa ireto farany. Tapitra androany ny fitaom-piasan'ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy na ny FFM raha ny voafaritry ny tondrozotra. Tsy afaka hijanona amin'ny asany anefa io rafitra io raha tsy mivoaka ny didim-panjakana mampiatra ny lalàna ife ilay rafitra vaovao asolo azy. Efa ho tanany governemanta io volavolan-dalàna mifehy filan-kevitry ny fampiavanana malagasy vaovao io izay narafitry ny komite manam-pahaizana no tendren'ny filoham-pirenena. Miandry ny fanomezan'izy ireo azy ny ateny mirapirenena sisa ahafahana mandany izany. Ao anatiny, nomena fahefana bebe kokoa io FFM vaovao io, afaka mitory, afaka mitatitra amin'ny vahoaka ny tranga iray ary nasiana ratsa mangaika ny any amin'ny faritra. Afaka manangona n'ilay kitapom-bola nonerina ireo ny arambona io ny ratsa mangaika ny FFM any amin'ny faritra. Ivahatra ny fotony noho izany ny disadisa eto amintsika, misy an'io ratsa mangaika ny FFM any amin'ny faritra io, momba ny vola mampiodina azy kosa, ny voafaritra ny tetibolam-panjakana 5.4 ihany no iasany. Io rafitra io no hanome ny fehikevitra rehetra amin'ny filoham-pirenena ary izy avy eo no hitarika ny fampiavanam-pirenena eto amintsika. Andrasana treto ny tatitry ny asan'ny FFM mandritra izay fitaom-piasana izay. Alohan'ny idirantsika ao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao dia andeha isentry kelintsika atao anatin'ny reto dokam-barotra ireto. La Dépêche de Madagascar arrive chez vous pour mieux vous éclairer sur l'actualité nationale. Des articles faciles à lire et à comprendre. Un guide pratique sur la vie au quotidien. Des divertissements pour éclairer vos journées et vos week-ends. Des jeux pour enfants et des conseils pratiques pour les parents. N'oubliez pas d'insérer vos annonces, nécrologies et publicités. Et surtout, participez à la tombola pour gagner divers lots. La Dépêche de Madagascar, joindre l'utile à l'information. Contactez-nous au 034 49 701 12. Nobu
boutique au Victoria Plaza, avant Saint-Heure, un Tirabé et Tamatave. Crée ton style avec Tur Sergio. Mila menaka izay miara-moteranao amin'ny sedra rehetra ianao. Ny Rimula R4X dia menaka miara-motera amin'ny sedra rehetra. Miaro tsara kokoa amin'ny arafesina hatramin'ny 50 isanjato. Manadio motera bebe kokoa hatramin'ny 50 isanjato. Mampihena ny fahasimban'ny motera hatramin'ny 30 isanjato. Shell Rimula R4X, ilay menaka miasa mafy toanao. Verina indray ato anatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao isika, manodidina ny fanomanana ny fivoriana an-tampon'ny firenena amin'ny teny frantsay indray no andeha hanomezana ny fiarahana. Vita androany ny fifanaovan-tsy ny mpiara-miasa eo amin'ny orinasa iray sy ny komity mpikarakara ny fihaonana an-tampon'ny OIF, orinasa izay voalohany nilaza andray anjara amin'ny fampanofana na ny fivarotana fiara ampiasaina amin'io fihaonana an-tampon'ny io. Ny fiara hitatitrany olo-manan-kaja iamoa no raisin'ny fanjakana an-tanana. Ny ambon'ny delegasion'ny firenena tsirairay avy kosa dia atoro azy fotsiny ny orinasa na ny olona tokony anatonany. Fanadidiana avy hatrany ara. Ny firenena tsirairay avy dia samy mitady ny fiara hitondra azy amin'ny fihaonana an-tampon'ny firenena amin'ny teny frantsay io. Ny fiara hitondra ny filoham-pirenena sy ny mpiaradia amin'ny fotsiny no raisin'ny fanjakana malagasy an-tanana. 7 ny isan'ny fiara ilaina amin'izany ary olona efatra rahabe indrindra no entin'ny fiara iray. Le 4 io a, mety ministra io, mety mpiasam-panjakana ambony io, mety mpikarakara momba ny fiarovana an'le lehibe mpanjakana io, mety ramatovadin'le filoham-panjakana ihany koa, fa dia arakarak'izay fomba anaovan'ny firenena tsirairay avy. Efa misy ny tolobidy nalefan'ny komity mikarakara io fihaonana an-tampon'io ho an'izay olona na orinasa vonina isahana izany. Ity orinasa ity no voalohany nilazany andray anjara androany, ao arian'izao fifanarahina izao no maritra ny fomba fiasa izy ireo. Tout est discutable, tout est en échange, tout est en permanence. De pouvoir s'adapter au moment opportun en fonction des problématiques des uns et des autres. Voilà. Le sujet est en discussion et il reste ouvert à discussion. On ne peut pas vous dire est-ce que c'est de la location, est-ce que c'est de la vente, est-ce que c'est du financement. Tout ça, c'est pareil au même. Quelque part, il faut que les véhicules soient présents et qu'il y en aura certainement en location, il y en aura peut-être en vente. Voilà. Donc c'est à l'étude et on avance dessus, on avance. Ankoatra azy, mieritreritra ny ara-iasa amin'ny fivondronan'ny mpampanofa fiara na ny GECAM eto amintsika ihany koa ny komity mpikarakara ny fihaonana an-tampon'ny firenena amin'ny teny frantsay, amenoana ny isan'ny fiara mbola tsy ampy na fiara vaventy io na fiara madinika. Fa mahakasika ny fiaraha-miasa amin'ireo firenena hafa sy atrasa maro no misokatra eto amintsika noho ny firoboroboan'ny entana avy any Indonezia. Fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena malagasy no antony amatsinyity farany tetika samy maro. Ny lafiny fampianarana no tena imasoana izy ireo, tsy afa-miala amin'ny fampandrosoana mantsy izany raha ity fanadidiana iarana amin'ny ravirazafy mahenina teo amin'ny sarany mampiona andrianjalala ity. Tafakatra iray tapitrisa dolara amin'ny volanentin'ny firenena indoneziana nampiasaina ho alafo fampianarana teto amintsika. Fampitomboana traikefa ho an'ny miaramila sy ny mpiasan'ny ministera sasantsasany ary vatsim-pianarana ho an'ireo mpianatra maniry noho ny fianarana mankany amin'ity firenena ity. Nanambara nefa ny masoivo fa miainga avy any amin'ny tsirairay avy aloha ny fampandrosoana. Tsy miankina amina vola mankarena le izy raha nyteneniny fa miankina amin'ny fanovana toetsaina. Izany hoe mila mifankatia aloha ny malagasy. Samy malagasy, mpiraitanindrazana samy mpiraitanindrazana, mila mifamatotra ara-pifankatiavana ary mila miasa ho an'ny rahalahy zany hoe firalahiana mba hahafahan'ny Madagasikara mandroso aloha hiditra amin'ny fampandrosoana ny fampiroboroboana ny toekarenan'ny Madagasikara. Sehatra maro no mila reny eto amintsika, indrindra ny lafiny ara-barotra. Tsy ampy ny fifanankalozana tamin'ny firenena roa tonta. Misy hatrany ny fifatoram-pitokisana, firalahiana ary fihavanana raha fiara-miasa ny fanjakana malagasy no resahina. Ny Indonezia dia mahatratra eo amin'ny 66 million de dolara eo
Fa na izany na tsy izany ozy izy a dia mila ihany no ampiroborobona an'izay hampakarana an'izay balance commercial entre Madagasikara sy Indonesia. Karazan'entana maro vita malagasy no ondrana amidy any Indonezia ny volana aprilo avy izao. Tombony iray ahafahan'ireo mpandraharaha mampitombony sehatra ivelarany. Vao ny fahasalamana kosa indray raika amin'ny 30% ny tany ankizy vita vaksiny amin'ny lefakozatra ireo an'ny eto Madagasikara. Ny ray aman-dreny an-trany no olana tsy anatanterahana ny politika iraisam-pirenena izay anafoanina ity aretina ity eto Afrika noho ny tsy fahampiny ny fahalalany. 5/7 ny vaksiny faobe tokony atao vao afaka tanteraka i Madagasikara. Tatitry ny vavavetrany ary. Tafiditra amin'ny andiany fahafito ny fanaovam-baksiny amin'ny ady amin'ny lefakozatra ny eto amintsika. 8,798 tapitrisa anisan'ireo ankizy latsaky ny 5 taona tafiditra ao anatin'ny vinan'ny ministera. Hatramin'ny 4/10 ny 13,500 tapitrisa tamin'ireo no vita manerana ny distrika 20%. 15,100 any faritra Analamanga, 5,100 ny any faritra Melaky, 4,100 ny any faritra Sava. Misy hatrany ny olana sedran'ireo mamita hiraka amidy ny fotony. Mbola misy zaza anankiray tsy vita vaksiny. De zay le négociation atao foana. Ary eto zany a de resahana mihitsy hoe any anatin'le ekipa misy mpanaramaso a de misy chef fokontany any, misy ao amin'ny CSB any, misy dokotera zany any na infirmière na sage-femme. De ireo zany a miaraka manao an'ilay fijerevana zany a de mametraka hoe dinidinika amin'le ray aman-dreny ary zay le zava-dehibe. Entsika angamba tamin'ny voalohany teo fa hoe ny antony tena mahatonga an'le ray aman-dreny manao an'ilay refus milaza anazy. De le tsy fahazahoana hoe inona ny tena antony de le manazava zany atao amin'izay fotoana izay. Mandaitra kokoa ny vaksiny raha atao matetika amin'nyzaza, misy ny ambava ary misy ny tsindrona. Fiarovana ny rà amin'ny lefakozatra ity farany. Miara amin'ireo mikroba miditra amin'ny vava kosa ny vaksiny atete. Marina fa ny fiaraha-miasan'ny fanjakana malagasy miaraka amin'ny UNICEF no hahafahana mamatsy vaksiny eto an-toerana rehefa avy nahazoana lalana avy tamin'ny OMS. Mbola tsy foana hatreto ity aretiny ity, mbola mitohy ny fanentanana. Ny fomba fiarovana an'io tsara indrindra rehefa nazavaiko izy tamintsika manao fanadidiana ireny a dia ny fanaovana vaksiny. Ary misesisesy zany le fanaovana vaksiny satria le fiarovana ao amin'ny tsinay a dia mitombo isan'andro isan'andro. Misy toerana zany a andraisana an'io vaksiny io. Raha le virus ny tonga aloha amin'ny file tsinay dia lasa aretina. Tanjona voalohany anafoana ny aretina lefakozatra eto amintsika. Ny fitoerana ao Analakely manaparitaka ny fanafody ary mamay ireo olana isaky ny distrika. Ahafahana mahazony an-totanisa, ny CSB no manao ny tatra any amin'ny distrika misy azy avy izay manatitra izany any amin'ny tompony andraikitra iraisam-paritra. Miankina amin'ny évaluation internationale kosa no ahafantarana raha foana tanteraka na tsia ny lefakozatra eto amintsika izay isan'ireo firenena afrikana mbola ahitana ity trangana aretina ity. Ny vaovao eo anivo ny fiarahamonina sy ny fahaizany anakosa indray no andeha ho resahantsika. Rarana manao maloto eto ajao ny fahadiovana 5/5 iza marina ary no mendraikitra ireny. Ahoana ny fomba atao raha ametaka petadrindrina tahaka ireny. Ny valiny izay fanadidiana izay no iarana amin'ny Jora Andriamananjara sy Mampiona Andrianjalala. Hita mazana amin'ny rindrina na amin'ny toerana isan-karazany ny soratra vaventy mandrara ny tsy fanaovana maloto na ny tsy fahazahoana manarifako amin'ny toerana voatokana. Fepetra maro no efa noraisan'ireo tompona andraikitra mba andrarana izany. Sazony ianao fa zay tsy mampiasa vola amin'ny dimy. Misy moro zany a voasazy dia mitarana any amin'ny kômina mialapa satria le izy tsy idiran'ny kômina fa mifokotany metitra. Ireo tsy manefa ny latsakemboky ny fokontany anefa ny tena mini mandika izy ireny. Ao koa ny olontsotra izay mametraka ireny soratra ireny entiny indrindra isoroana ny fahalotoana sy ny tsy fahasalamana. Zava-poana ihany anefa izany. Le olona karahana tsony teny hoe tsy azo anaovana maloto izy mihitsy nefa nanao an'ireny zavatsireny hoe tsy azo anaovana maloto eo. Tena tsisy manaja sy mandeha de pipi eo. Le zany de tena samborona mihitsy zany zay zaza dia alefa any amin'ny fokontany dia mandodina zany izy eo amin'ny 5,000 fa niteto aloha zany mbola namena fampitandemana foana zany le olona fa mbola tsisy sanaka vola zany aloha tsy teto aminay parti anay teto. De misy ara moa zany dia mandrahona anao hamono anao mihitsy zany le olona rehefa tsatsy izy ka teneniny satria any efa narahanay teto zany dia hoe nareo zany mba mijerijery sy manao maloto dia nefa le olona mbola sarotra tenenina ihany fa mila hamono mihitsy izy zany revao teneniny e.
Raha ny hevitrareo nanontaniana hatrany, ny tsy fahampian'ny fanabeazana olom-pirenena no tena tsy ampy ka mahatonga ireo mponina tsy manaja intsony ny fahadiovana sy tsy mikajy ny fananana iombonana. Ivadika eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena isika toy ny ilay asa fampiroroana tany Côte d'Ivoire nandefa fanafody sy fitaovana entina hitsaboana ny fitondrana frantsay entina anohanana ireo naratra tamin'ny fanafihana farany teo tany Grand Bassam ireo fanafody ireo. Mara ratsahivina moa dia roapolo ny isan'ireo naratra mafy tamin'izany asa fanafihana izany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany fa somary ivadika kely any Brezila isika. Ny rehetra ny atezeran'ireo breziliana noho ny fampidirany Dilma Rousseff any Lula ao amin'ny governemanta ity filoha teo aloha ity anefa dia efa voasaringotra ao anatin'ny raharaha fanaovana kolikoly ka efa nosamborony ny mpitandro filaminana momba ny Petrobras afetsena politika ny nandraisan'ireo breziliana izany. Vokany vahoakana rivony no lasa nidina an-dalambe. France 24. Meladeny izao, izay ny teny mipetraka eto amin'ity trano lehibe aty Sao Paulo Brezily ity. Anarivon'ireo breziliana no dina an-dalambe tampoka teo. Tsy nanaiky ny fanendrena Lula ho lasa ministra miandraikitra ny fitantanan-draharaham-panjakana, naneho ny atezerany iretom-ponina ireto. Tsy mila Lula ho amin'ny ministera any ampikadrana ny tokony isy azy. Tsy reraka aho, tsy avy ao amin'ny polisy ao fa olom-pirenena breziliana. Takiko ny anagadrana ny Lula. Tsy fitaovana izahay, mbola afaka manana tsaratsara kokoa noho izao i Brezila. Ny famoana porofo no nahatonga azy ireo hidina an-dalambe tahaka izao indray. Fifampiresahana telefona teo amin'ny filoha Rousseff sy ny filoha teo aloha Lula. Alevako any aminao PSAS hitondra taratasy. Aza ampiasaina zara tsy rehefa ilaina. Izay ny taratasy ilainao ampiakarana anao. Manaporofo indresakina fa anendry an'i Lula ho mpikambanao amin'ny governemanta Dilma Rousseff ahafahany mitsoaka ny raharaha mikasika ilay trangana kolikoly tao amin'ny orinasa Petrobras. Feno kapoaka ho an'ny mpanohitra ary nanome toky izy fa anongana ny ity filoham-pirenena ity. Mampiasa ny fahefany manendry ny filoham-pirenena ka ampiasaina amin'ny tsirariny izany. Olona voaroiroy no notendreny ary atsoatsy izy mety voapanga. Vo isary ve ny andro hijanonana Dilma Rousseff eo amin'ny fitondrana? Telo tapitrisa ireo olona efa nidina an-dalambe mitaky ny felany. Ny hevitra izy fa ho tsara kokoa ny fitondrana raha miditra indray Lula kanefa tao nivadika indray ny tantara. Mankasitraka anao nanjo ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany manome fotoananao ary ho amin'ny rapitso indray. Pelo matotoka. Shell Rimula R4X, la menaka miasa mafito anao. Shell nanolotra anao teo ABC News. Bijouterie Sergio nanolotra anao teo ABC News. Crée ton style avec Tur Sergio. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar.